Afalina foana tsika lava miaraka aminao. Miramirantava matsiaro sambatra eo akaikinao. Masoandro lohataona sara fanany anao. Ka na inona mitranga rehefa lanitra manga za tsy miala aminao. Ianao ihany reny tiako mianakafatsy aho, ianao ihany matoko. Afalina foana tsika lava miaraka aminao. Miramirantava matsiaro sambatra eo akaikinao. Masoandro lohataona sara fanany anao. Ka na inona mitranga rehefa lanitra manga za tsy miala aminao. Ianao ihany reny tiako mianakafatsy aho, ianao ihany matoko. Fa ozatra fiainako ianao hoe andriakinako. Tsy afaka atao tsaiko anao malalo reveny fanaiko. Metsika kely dia ianao, betineny dia ianao. Fitatonkira ny anaranao ny aingana inspirako. Afalina foana tsika lava miaraka aminao. Miramirantava matsiaro sambatra eo akaikinao. Masoandro lohataona sara fanany anao. Ka na inona mitranga rehefa lanitra manga za tsy miala aminao. Ianao ihany reny tiako mianakafatsy aho, ianao ihany matoko. Afalina foana tsika lava miaraka aminao. Tena marina zany ary tsy renona fa tena hoe zafady tena afaliana tsika lava. Ary indraindray ary rehefa le fotoana miala sasatra forcé iny noho ny avizanana de tena mahatsiarotsiaro anareo ary tsy afenina fa afaliana tsy ombotratra foana ny miaraka aminareo. Eny fa na de indraindray ara manao antony fandarany tony tohana ny fo, voatoritory ny fanahy satria tsy afenina anareo fa ny zavatra zay alefako eto dia ratsy ny tenako mihitsy no convaincu amin'ny zavatra teneniko eto de tsy ataoko. Ary tsy misy zavatra hoe tonga ka tenenina eto ka
Fa ny miarahaba Andriamatora Maharavo. Ka tonga tenenina eto ka hoe par le fruit du hasard na hoe tonga ho azy fa misy fototra niaingany ao ary tena fototra tsy hoe fariparitana na apetrapetraka fa fototra tena hoe mari-potitra ary vita fanadihadiana tanteraka vao alefa eto na avoaka eto. Ary sanatria ary tsika diso amin'ny zavatra izay avoaka dia tsy mahamenatra antsika ny miala tsiny satria izay koa no mariky ny maha-olombelona antsika hoe mahalala diso. Ny olombelona tsy voatery hoe feno na hoe fatratra ka tsy maintsy any amin'ny marina foana, tsy possible zany ary tsy hisy ihany koa zany. Tsy maintsy misy olombelona mety ho diso ary tsy maintsy ho diso ao anatin'ny zavatra ataony fa ny mampiavaka azy dia tsy mitady ny anany marina fa tonga dia mametraka ny tena ao anatin'ny mametraka ny fialan-tsiny avy hatrany amin'izay olona na amin'ny zavatra nitenenana tamin'ny fiteny diso na tamin'ny hoe teny diso na hevitra diso na fanadihadiana diso na fanadihadiana tsy ampy. Manana fanadihadiana tena hoe mety hanova zavatra amin'ny zavatra mitranga amin'ny firenentsika amin'izao fotoana izao. Tokony nataoko androany ilay izy fa tsy ampy kely, tsy hoe ny fototry ny fanadihadiana no tsy ampy fa ny tiako tena hoe feno tanteraka ary tsy ahafahan'ilay olona miala zigla na hoe hiala-pa amin'ny responsabilité niraisiny tao anatin'ny zavatra nataony. Fa androany aloha dia atombokontsika amin'ny Ramatoa Lalatiana Rakotondrazafy ny amin'izany zavatra izany ary tsy hafenina fa hitohy makany io zavatra io. Efa nanomboka tsika tamin'ny Andriamatoa Nicolas député ny Betroka mahatratra any amin'ny 9000 mahery vue any ary maro nareo no nanao partage ny momba an'io Nicolas député io fa mbola tsy vitan'iny, iny fotsiny ny zavatra nitranga sy ny zavatra miafina sy ny zavatra niseho sy ny zavatra niorganisena ny complot natao tao ambadika izany atao hoe imbiky gety na nanosehana ny Gambiky andeha hiala tsy minisitry ny fitsarana intsony noho ny déjà aloha il faut forcer de reconnaître qu'il était quand même maladroit de se faire enregistrer de la sorte fa tsy hany ny lalana andehanantsika amin'ny fanadihadiana andehanantsika manomboka tsy hoe manomboka izao fa efa nanomboka fa manomboka mety tonga ny zavatra rehetra fanampin'izany zavatra izany, fanampiny ny izay mety ho fitaovana na pirofo ampiasaina eto amin'itony fandaharana itony ahafahana milaza fa izao marina no zavatra mitranga ary tsy vitany hoe nandefa olona nandefa démission fa ao ihany koa ny menace fanagadrana, menace de mort, trahison, mivadika amin'ny fifampitokisana sy ny tenin'ny fanomezana mba hitazomana toerana sy hatongavana amin'ny tanjona anankiray. Maro tokoa nareo no niteny hoe ohatran'ny nahazo aina be Andriamatoa Rakotomalala Fleury. Tena nahazo aina satria misy hito zao tena tsy tiako mihitsy mahita an'ity satria misy fanafody zay ho aniko mila fitandremana be de nefa tiavanareo indraindray tsy mahatandrina indrindra rehefa mahita an'itony atao hoe glasy amin'izao andro mafana izao de tena io izy io ialako tsiny fa mba te ho boko saina nefa zao le résultat. Maro koa moa nanaovan'ny olona trondro tilapia sy voanjobory de efa maika re io le izy reo olona ialako tsiny
raha ohatra misy mihoatra kely le vatana tonga eto, fa mizako no tsara ho anareo na arakevitra na ara-batana fa indraindray le izy tsy tratra ary tsy araka satria be dia be le contrainte ao anatin'le fiainana. Tiako ary anisan'ny tiako ty hiran'ny Précieux sy Vancho ty, ary mbola anehoako foana ny fiarahako sy ny fitiavako miaraka aminareo. Tena tsy afeniko fa tamin'ny voalohany aho zany nondraisiko adidy no nanaovana an'itony fandaharana itony. Fa amin'izao fotoana izao lasa fitiavana. Ary zay zavatra izay tena zava-dehibe satria tena tsy afeniko anareo. Ity fandaharana ity dia lasa miaro ny olona victime-na injustice. Ary rehefa manao investigation anao dia tsy maintsy manao karazana infiltration any anatina système mipetraka any na any anaty relation any, na any anatin'ny tena source an'le renseignement ka azahoanao ny tena marina amin'ny alalan'ny recoupement croisé na investigation croisé ny filaza azy amin'ny teknika, fanadihadiana ahafahana manamarina ny zavatra teneninao. Dia ao anatin'izay fiarovana ny malahelo na victime-ny injustice zay dia matetika ary lazaiko andrano, matetika satria nanohana anahy le izy dia misy olona tena miteny hoe Monsieur Fleury ohatra manana problème izy amin'ny resaka fangalana visa, manana problème izy amin'ny fangalana séjour aty andafy, manana problème izy amin'ny fanjakana, manana problème izy amin'ny fanenjikendrehana, manana problème izy amin'ny menace de mort, manana problème izy amin'ny harcèlement ataon'ny mpanao politika, manana problème izy amin'ny chantage ataon'ny mpanao politika ary mampitahotra amin'ny alalan'ny fanagadrana. Manana problème ny ray aman-dreniny dia mivondrona amin'ny zanany gadra. Ny tambaran'izay rehetrarehetra izay dia ny hoe efara amin'ny hoe ao Monsieur Fleury mba ataovy fa menay an'izao ianao, menay an'izao ianao. Tena mba hifono anareo tompoko, tena hifonako aminareo fa au contraire raha vao manao an'izany nareo, tsisy olona tsy mila vola, tena tsy afeniko izany. Na izaho zao ary tsy moramora zany hoe vola ny tena 18 milliards efa am'izay bloqué any amin'ny fanjakana any, tena mila vola tompoko. Fa izaho kosa raha ohatra hoe olona voadona ao anatin'ny fahoriana na hoe olona miadana be tahaka n'inona ara, manana impression hoe vous achetez mon âme, ma personnalité, le don que le Seigneur m'ait octroyé, bénéficié. Vidinareo dia sarotiny ary mety ho tezitra amin'izay. Ka le izy anie tsy hoe vidiny ianao fa faliponay na ohatran'izao. Non tompoko, manana ny vady aman-janako sy ny olona manodidina ahy mampifalifaly ahy ary afa-po aho amin'izay. Fa ny zavatra tena mahafaly ahy ary ny antony nanaovako an'itony fandaharana itony mahatonga anahy miteny anareo hoe lasa fitiavana le izy satria lasa mifindra aty amiko le fahoriana, le tomany, le alahelo ao aminareo, amin'ny zanakareo gadragadrain'ny olona ary, amin'ny zanakareo vonon'ny olona ary, ny zanakareo maty ary, ny dadanareo ny vonon'ny olona ny andahan'ny olona tsy hita akory ny fanjakana.
Ny olona mitakisy volanareo amin'izany dia indignes, qui n'ont pas de la dignité, qui n'ont pas digne de leur poste, qui ne sont pas dignes de leur poste, qui ne sont pas dignes de leur statut, qu'ils soient ministres, premier ministre, président, ou chef fuktan, ou juge, na magistrat. Tena teneko anareo tamin'izaho hoe nanomboka hanao business, hoe je serai indépendant et je n'aurai jamais de patron ao ambony lohako. De ty ny zavatra teneniko voalohany hoe c'est moi qui achète, mais jamais on me fera acheter, ou sinon on m'achètera. Raha izaho no manome volanareo pour avoir un contrat, pour avoir un projet, là c'est autre chose. Fa raha hoe nareo ny hanome vola, tant que tsy mitsemoka tompoko, raha ohatra nareo hoe ino nareo tonga zany hoe bon, on a besoin de votre aide, moi je viens en professionnel, c'est mon cabinet de lobbying, là on signe un contrat, une convention. Hoe izao inona ny limitin'izay hoe lobbying zay, inona ny azony atao, inona ny tsy azony atao, là c'est autre chose. Mais Fleury qui est là en face de vous, en train de faire son émission pour changer ce qui peut être changé pour le mieux vivre ensemble. Tsy amidy izy tompoko no sady tsy vidiana. Aleo zay hazava fa manjary zay tonga eo amin'ny fitondrana matahotra mpanohatra zao. Tsy navelanakamy majanga ny SVM teo amin'ny fitondrana. Zao koa dada voasakana foana. Bon, rehefa avy eo ny Richard Baba variako. Ka zay le izy tiako précisena tsara hoe raha manampy anareo manome hevitra anareo dia asory ary ajanony re tompoko le hoe amenay an'izao ianao, ohatrinona ny tediavinao, fa à partir de maintenant, je vous claquerai la porte, sinon je quitterai la table. Fa za tsy ohatran'ny olona hafa any ambadika, tsy manava-tena. Aleoko miafy amin'ny kely zay ananako eo na ny kely tsy misy ananako, toy izay mahita an'le zanako aho hoe ino ny sakafony zanako, de vola avy nanorana na fanorana na hoe ino izy teo, manotra moa milaza an'izany sa ahoana ny filaza azy, no hinanan'le zanako le pizza tsara tarehy vidiko anazy. Je ne suis pas comme les Pablo Escobar, encore moins ceux qui sont au pouvoir, qui pavanent dans leur 4x4, dans leur SUV de luxe, mais finalement, source de larmes, de pleurs, de malheur des uns, de leurs voisins, de leurs compatriotes. Non, c'est ça. Ary zay mihitsy no antony resahako amin'ity resaka lalatina Rakotondrazafy, c'est coup tordu, monnayé, tu fais, tu payes, tu ne fais pas, tu payeras cher. Tel est le mode opératoire du couple Rakotondrazafy. Manao ianao maty, tsy manao ianao maty. Zay io, ary ho azavaiko manko zay rehefa avy eo. Tsy possible nisy nirotaka ny fanadihadiana, tsy hoe fanadihadiana fa frappe-crâne ho ataontsika na tatatsika ho ataontsika. Alefako ity raha ity satria tiako izy ity, ary hanapirofoko ny fitiavako anareo lalandava eo akaikinareo. Any Kialavage, any Vantsoa, any Kialavage izy ity, sy Printsio.
mahafinaritra ery mahita an'ity zazavavy ity milalao an'le Ivantsoa moa zany. Milalao an'le valia ary manatsara tarehy azy, manamanjamanja azy. Indrindra koa moa Prince atsika akitsy, bandy beau gosse sady be zandry ihany koa, manana ny lokony izy ary manana ny stylany izy. De bandy koa mahay mihira ary comment dire, il a de la gueule le mec. Et ensemble ils chantent bien, c'est mahafinaritra e. Ary hita hoe manana fahatsorana sy fahadiova-po sy fahadiova-tsaina le mpihira. Raha ta hihin'Andriamanitra hiresaka an'le fety be tsika na le hoe gasy mirevy a, vetivety fotsiny. Raha ta hihin'Andriamanitra aho tena apetrako satria ny problema zany zao raha mahita toerana nareo tompoko eto amin'ny Ile de France a, mba tsy malaky aho manao appel zany plein air a. Olona amin'Arivony any amin'ny Arivo any no andrasana satria io zavatra io dia ho gratuit tanteraka ny spectacle zay hiseho en plein air le 16 et le 17 juillet, andro sabotsy sy lahady io. Gratuit tanteraka io. Tiako ho fantatrareo manko fa tamin'ny herintaona dia nanao ny nofon-kena amin'ny Tapevanana izahay mivady satria tsapa le hoe fitiavana amin'ny malagasy fampifandray. Ici le solidarité. Zay olona manao zavatra ty nefany tsy manisy ny hafa fa samy manana ny stylany a, de ohatrany natao hitadiavam-bola na hicréer-na bénéfice na zavatra plutôt lucratif, na de manière lucrative même caché quelque part le zavatra atao. Fa ity zavatra ity zany a de toy an'le tamin'ny herintaona nataonay mivady le nofon-kena amin'ny Tapevanana. Fa ity indray zany dia fety be malagasy atambatra ny 26 juin sy ny 14 juillet, de mahatonga anazy hoe 16, 17 misy artiste efatra malaza na 5 malaza ho avy eo ary maimaimpoana ny fidirana amin'izany. Maimaimpoana ohatran'ny karazana misy DJ inona koa amin'izany satria isy ampandizina ny amin'ny alina fa manomboka isan'andro zany de manomboka amin'ny 10 na amin'ny 11 misy kafan'ny vavahady. Ny olana amintsika amin'izao fotoana izao ary izay no mbola tsisy niavako ny contrat tompoko satria efa vonimboniny daholo ny contrat satria raha vao manao signer an'le contrat ianao de vous êtes engagé fa ny toerana no tsy maintsy tedavina ary maika zay no anaovako antsoava aminareo. Raha sitrapon'ny tompo mety ho tonga ao zany Kalavary zany. Raha sitrapon'ny tompo misy artiste avy any amin'ny faritra koa ho avy eo. De amika moa mazava ho azy ao ary réservé sahady ny 16 sy ny 17 fa dia ny fety tsika fety be malagasy, tsy le hoe le tradition na hoe taom-baovao malagasy tsy izay le izy fa tena hoe irevitsika e. Irevitsika ny zavatra tsy azo atao de mitondra sakafo sy mitondra zava-pisotro fa efa misy ny rehetrarehetra ao. Eo ihany koa ny raison de sécurité, fa misy ny rehetrarehetra ao, tsy afaka mihitsy ianao zany mitondra sakafo na hitondra rano fa efa misy ny rehetrarehetra ao. Dao ary eo anilanao, tena tiako ty hira ty ho zaraiko aminareo.
tena maravravo rehefa lavitranao atony valavo roradroraka tolositra malazolazo tsy mahita andro miratra tomanjombola tsisy masoandro rehefa lavitranao atony valavo io atratranao no maravravo tena maravravo ka aza verivery fa tsy mba manakery fa mora mikody mora lavo fa tono zazakely zay tsy masaratreny ka milomena nono isan'andro satria ry zava-pona rafanoto tsisy lono fa totsy laorano mavomavo ilanao fony anao andavataona itombizay amizana masoandro satria anao ray amin'ny vato fanosika mafotra zay manonanany fokotsy olao karaha irotsyo kiangambany sambo kaninonino miseho dia aza mihetsiketsikeo efa tsy eo atratranao adea olore balabalaka tomalo ka be sorisore mifemofemo isan-kaly na mipandrapandra tsy mahita mpore efa tsy eo atratranao adea olore tsy eo atratranao dia manosore tena manosore rehefa eo atratranao atao ravoravo falifaly mirahina mivazovazo no mandraraka mamizana ny fiainana lavanandro rehefa eo atratranao atao azoazo eo atratranao dia maravoravo tena maravoravo ka aza verivery fa tsy mba manakery fa mora mikody mora lawa fa tono zazakely zay tsy masaratreny ka milomena ndrony isan'andro satria ry zava-pona rafanoto tsisy lono fa totsy lavorary mavomavo ka milanao fony anao mandavataona hitotry say anjara masoandro satria amora amin'ny vasovatsika mafonja zay mamoanany fo tsy ola karaha ilontio dia letikiangambany sambo kaninonina miseho dia aza mihetsiketsikeo rehefa eo atratranao atena lavo falifaly mirahira rikalavazo namandraraka mamizanaza ny fiainana andavanandro rehefa eo atratranao atao azoazo eo atratranao dia maravoravo tena maravoravo ia eo atratranao maravoravo zy ary
marina zany tsara le hira, misaotra betsaka tokoa, misaotra amin'ny sy Vanitsoa izy teo eny ara. Hiditra amin'ny fandaharantsika tsy possible ny sin'ny rotaka amin'ity taona ity. Raha haba tompoko, mipoatsavoka ny zatoavanao, ny mpanomponareo, ary faly foana miarabantsika rehetra ho amin'izay voatonga. Tsy hoe gasy voatonga akory fa tonga amin'itony fandaharana itony. Mijery zany amin'ny ao anatin'ity fandaharana ity no manerika an'ilay fanontanianao ry Sarababa, ao anatin'ity vetikevitra ity. Mijery zany amin'ny zavatra mitranga amin'izao fotoana izao. Dia mandinika ny mpandinika politika rehetra hoe aiza ihany ara no misy antsika ity, ahoana ihany ara no misy antsika ity, aiza ho aiza tsika. Azafady kafe kely. Ny tena olana dia zao, le transition politique zany malagasy mbola tsy tena tafapetraka tsara. Hazavaiko ny hevitro. Raha teo aloha kely tsika zany tany amin'ny lavabe zany le transition politique atsika e. Raha tany amin'ny 20 taona tany aloha tsika zany hoe tany amin'ny taona 2000 tany. Tany amin'ny taona 1970 tany. Dia ohatran'ny hoe na dia efa lehibe aza, efa nahazo azy taona ireto mpitolona génération ny année 1940 na ireto takany hoe ireto tena mpitolona ary tena mahalala an'izany atao hoe fitiavan-tanindrazana mahery vaika ary tsy miembotra mihitsy ao anatina combat juste, légitime pour l'intérêt commun na l'intérêt général. Io zany ain'ireo olon'ireo mihitsy no nametraka sy nampisy ny vetikevin-dehibe amina tolona anankiray izay nentina. Tao anatin'izany azafady ireto génération 72, 13 mai 72. Tao anatin'izany ireto génération nitraversé ny période Ratsirakenina. Lavabe raha mihotonongo daholo ny anarana fa ny sangany tamin'izany dia ny pasteur Andriamantsapa, Manandafy Rakotondriana, ry Germain, ry Constant, ry Olala. Anatsiny tompoko fa ray aman-dreny daholo zany tononoko izany fa tsy mety le micorser anaran'olona fa nefa na izany manjary lavabe koa ilay izy fa amin'ny feno fanajana ny tenenako an'izany ialako tsiny ho an'izay tohatra. Ny ray aman-dreny Monja John, ny professeur Albert Zafy, ireo olona ireo sy tao nisy an'izany Radio Celestin, ry Marson Evariste, ry Guy Willy Razanamasy, Daniel Laramarmisa, azonareo sitena daholo. Zany hoe tena nametraka mihitsy na teo ary rehefa nisy tao anatin'izany génération zany, hita tery amin'ny horizon tery zany Alain Lamarchauny zany. Fa tsy nandalo amin'le trajectoire amin'le hoe fahitsiny, fahendrena. Tena mifantoka tokoa any amin'ny fitiavan-tanindrazana.
Fa tsy hoe manao politika de par la haine. Tena anisan'ny nampagaga ary tena teo no nampiverina zeroan'ny saiko satria ianao zany mieritreritra hoe mifamaly ara-politika de mieritreritra anao hoe mifampifahavalo zany rahalahy reto. Rehefa nahita ianao any Andriamatoa professeur Albert Zafy sy Ratsiraka Didier nifamihana ary tena nifamihana mafy de na ianao ara nijery latsaka ranomaso. Rehefa mahita ianao anatin'ny fotoana mamaivay, mahita hoe mifampiresaka mifampidinika na tsy mifanaraka ary aveo sur terrain. Inga Ratsiraka Didier, Daniel Ramaromisy, pasteur Andriamanjato tamin'ny andron'ny hery velona manandafy Rakotondrino. Mifampidinika amin'ny raharaham-pirenena na misy ary ny vahoaka midina eny an-dalambe. De gaga ianao. Ary misaotra an'Andriamanitra nahita an'izany lesona zany hoe aika iny fanaovana an'ity politika ity. Ny fanehoana ny fitiavana tanindrazana de ny hevitra fa tsy mifankahalana ny hafa. De ilay karazan'olona ohatran'izay le mitraverse ao anatin'le fiainam-pirenena tsy misy juska hatramintsika miteny zao hatramina foana ny peizazy hoe tsy nisy an'ireo olona intsony. Satria raha ohatra hoe nieritreritra handova an'izany Andriamatoa Alain Ramaroson de non n'en est pas ozy Andriamatoa Afidy raha manandray be zay. Raha nieritreritra ianao hoe handova an'izany olon-kafa amin'izao fotoana izao, non ça n'existe pas. Raha hieritreritra ianao hoe hisy olon-dehibe hijoro tsy hampihavana isiany ny fampidiniana na de mitapo ary na miady toy n'inona ary ny hevitra fa tsy ny olona miady tsy misy zany amin'izao fotoana izao. Fa inona ny zava-misy? Miaka-mely, mamely atsy de mikapaina atsy de mamely atsy de kapaina atsy. Nampitondra zany na ny entina zay manohatra de izay no zavatra mitranga. De hoy ianao hoe inona ny diran'izany amin'ilay tsy possible nirotaka. Zao ny tiako tenenina am'izay de hoe rehefa lasa ny grand ka natsoin'Andriamanitra hody any aminy, zany teneniko zany manko de grand daholo n'inona tenenitsika na tsy tianao toy n'inona ary. Pasteur Andriamanjato, Richard, rehefa izy ny tonga Analakely ka miteny hoe mangino nareo de mangino io vahoaka io. Rehefa izy no miteny hoe lasitsika tsy maintsy rava amin'ny mandany Jeriko de ravy ny mandany Jeriko io. Marina mihitsy ny tenin'nga Herman Rabe Mananjara hoe politika fo mientanentana miteniteny foana zany no ataon'ny sasany. Ary raha ohatra manao zavatra ohatrany tony ataoko tony de efa miteny hoe mba hampa-crédible anao de aza mivize place politika tompoko. Fa raha vao ohatra ianao mieritreritra hoe za sady juge et parti de non'ny olona anie ianao e, be dia be mihaino fa aveo ianao imezan'ny olona anaty satroka. On ne peut pas être juge et parti dans une situation et on le sait très bien. De rehefa lasa ny grand de vide les paysages. Ce sont des apprentis politiciens. Olona mirezaonina amin'ny fo fa tsy amin'ny saina. Maiky ny anakarembe fotsiny. Satria samy malala tsika fa ny fidirana ao anatin'ny politika de azahoana plasy de isian'ny ascension sociale de mpanan-karena tena ohatrany hoe mafy tamin'ny raha malagasy le mahantra
Niala tary ambanivohitra tary dia mba nahita fianarana kely dia ezaky nianan-karena amin'ny alalan'ny politika na ezaky nianan-karena amin'ny alalan'ny asa sy ny pouvoir kely eo am-pelatanany tena. Mba menatra e! Mba menatra. Dia izay zavatra izay zany dia hoe ahitana hoe tsy misy ny relève zay ilay tiako tenena eto. Tsy misy le relève na à l'horizon. Vous regardez hoe est-ce que Roland Ratsiraka sera le futur héritier de Didier Ratsiraka? Ohatrany maizina be ny tanàna maizina le horizon est-ce que Sophie Ratsiraka est l'héritière du président? Tena miala tsiny arana ba fa la personnalité, l'aura, la niaque, le profil tsy ao mihitsy iza no mety andova amin'ny pasteur Richard Andriamanjato amin'ny taranany? Toa tsisy toa ohatrany le verve, le intelligence, le rhétorique toa ohatrany tsisy manana problème an'izany koa zao Andriamatoa. Norbert Lala Ratsirahonana, iza no andova azy ao anatin'ny taranany na ao anatin'le fiainana malagasy hoe ty ny lalan'ny tantara fa hovaiko aty ty satria ty ny tombotsoam-pirenena na hoe ty ny tombotsoan'ny groupe. Force est de reconnaître c'est une intelligence opportuniste. Na hoe hainy mamadika an'ilay zavatra hoe non tsy izany izy ity ary misimpose izy ao anatin'le système. C'est rare. Quoi qu'on dise, c'est une qualité rare. Tout qui excelle à travers les photos, Facebook et tout ça, time is now. Raiky tany hoe andao hidiny eny an-dalambe tsy ity izy. Ry pasteur Andriamanjato zany raiky tamin'ny fidinana, iny izy eo devant. Ary vitany tolona. Manandafy rakotondriny, iny izy eo. Quoi qu'on dise du mal de Maherland, ce gars-là, il sera un politicien. Un gars. C'est le seul qui a, malgré le hoe, ianao manko rehefa miresaka ngia manandafy rakotondrina tamin'izany andro dia matetika tsy dia azon'ny olona ny zavatra tenenina. Zay no nahatonga anazy tsy dia populaire loatra. Ohatra hoe mihoatra ny pasteur Andriamanjato zany. Rehefa raikitra ny fitenenana hoe hiresaka amin'ny vahoaka dia tsy manandafy rakotondrina loatra no antsoina fa pasteur Richard Andriamanjato na amin'izao fotoana izao moa zany Norbert Lala Ratsirahonana. Satria tsy hoe tsy éloquent izy fa izy le amin'le il est très intellectuel manandafy rakotondrina. Il faut bien réfléchir. Il faut bien être averti pour l'écouter. C'est cette qualité-là qui manque à Maherland. Mais par contre, le courage, le côté battant, téméraire, il hérite ça de son père. Quoi qu'on dise du mal du Garawa, c'est diront. Fa au moins zany mba misy hoe ty bandy ity misy zavatra hitsy kely am'ty de ce sera le manandafy personnifié, d'autant plus c'est son fils. Io zany tsika am'izao fotoana zao hoe le opposition focalisé ao anatin'le hoe Ravalomanana. Asoroko anatin'izay Rajonary Mampianatra satria izy tsy any Madagasikara fa aty. Izy koa nisafidy ny angina. Et je crois que c'est sage de sa part. Parce que devant une bouille-bouille pareille, des crabes, dans des paniers à crabes, non, vaut mieux se taire pour un bon politicien. Focaliser am Ravalomanana l'izy, nefa le gars il excelle tout simplement sur des diatribes, des verbiages télévisés ou des trucs comme ça. Non, ça passera jamais. Il préfère, izy zany mitady olona atao boucle émissaire hoe raha raikitra amin'ny figadrana de ry fidelina na ry anitra na ry mbola na ry raha herisaina sy ny karazany no midoboka any.
Fa ce ne sera jamais lui. Ah non, c'est plutôt lui, jamais. Jamais. Si. On n'a plus des grands de personnalités politiques au niveau du paysage politique malgache. Que ce soit au pouvoir, au sein même du pouvoir actuel, il faut bien en foutre là, tout le monde, délabrer les paysages. Ça dit, ma grande là, nous sommes président. Enfin, c'est au président, ça va bien. Il ne sera pas grand non plus. Enfin, ma grande âge, ils sont président. Regardez autour de l'André, ce ne sont que des petits opportunistes qui sont là pour s'enrichir, qui sont là pour racketter les gens, qui sont là pour faire du chantage. Tiens, marre, bah si Théo. Retiens Randjev, l'académicien actuel, le juge international, qu'il soit dans la politique ou qu'il soit dans l'académie, ça ne change pas sa personnalité. C'est une grande personnalité, ayant une rhétorique inégalable. C'est une personnalité, c'est une personnalité ayant une autorité publique, du moins de notoriété publique. C'est tout ça. Ça fait de la retraite, la matuanadine. Si mandai, les fijalini, vaok, kambut tatera kan vaok, kankia, afaka manao zay tany kibony ny mpitondra. Normal be raha andeha hanao fihetsiketsehana anao any Savinandriana. Le chef district, ouais. Non. Je refuse. Tsy afaka mihetsika ianao satria na manan'olona raha ny team petit. Les présidents, ce n'est pas une grande personnalité. Avondray zao tsy saina fait la fleur io nga manana personnalité, mais je ne m'intéresse pas à la politique. Je ne m'intéresse pas à un poste politique. Si vous voulez que votre lutte, votre combat réussisse, soyez grand. Comment devenir grand comme les grands de ce pays, de l'époque, des années 90, 80, 70? Faut me tenir. Mettre là des scotchés d'autres devant la télé, nul le reste. Oui. C'est grand tout. Délabrer les paysages tenenkonareo zay. Ka ahoana ny isian'ny rotaka nefa ny grand raksa. Eritreretina grand, zay no mahatonga anazy hoe petit. Tout compte fait petit. Nareo miezaka niaina tsara azy zao hoe nihaja ce sera un futur président hoe ianona futur zao hoe ianona ny azo an'io. Mais faites le compte. Nieritreretina miala tsiny rahalahy Andremiseza. Nieritreretina zany nga Alain Andremiseza zany hoe héritier zany pasteur Andriamanjato. Totrany tsy henontsony tokony hiteny ianao ry zokibe na zandribe. Tsy haiko moa izy ny zokiny tsika amindalahy. Tokony hiteny Occupez les paysages. Zakanao tsara io ry zandry. Na hoe zakanao tsara io ry zoky. Tsy haiko moa ianao ny zokiny ianao raha tamin'izany efa chargé de cours teny amin'ny droaka. Io le izany. Tsy misy le fandraisana didy. Le olona hieritreritry ny filoham-pirenena sy handrombaka an'ilay fitondrana.
Sa akory midiny ery an-dalambe hoe ndao ry vahoaka fa tsy laitra trony ty. Efa nomeko teto ny système sarotra anie ny isambitrany hoe inonareo menakavy eny an-dalambe. Sahira ny andro rajelona raha izany no misy hoe inonareo menakavy nareo lehibe reo. Moi je comprends le ray aman-dreny Ramakavelo. Izy hoe velao any fa tsy raha tsinako zany andeha hisolo vakiny akalanao de zalahy avy eo no azo fitondrana de za eto foana na inona na inona. Eno kely ny vervan'ny ray aman-dreny izy teo ray aman-dreny olalahy tiako be manko ty frappiny ty. Mba misy mahita an'le hoe ery zalahy anie raha tsy tarehy daholo ils sont moches. Mba alefaso aty raha ohatra hitanareo hitanareo tompoko. Fa mitady an'le izy io zao fa tsy hitako le izy. Ialako tsiny be dia be. Aiza le izy teo. Raha hitanareo dia mba alefaso aty le lien. Aiza re izy iny e? Tsy hitako. Tsy tena eo nahitanao an'le olona hoe zany olona lehibe miteny zany. Eno hoe Andriamatoa Batolier zay nanao conférence de presse tamin'ireny fotoana ireny momba ny raharaha Claudine Razaimamônjy zay noheveriny satria io zao anankiray io rehefa izany olona zany no miteny de hoe hiteny ny maître Olala tonga de scotché daholo devant la télé nekadazany rehetra. Ikabaro ny Andriamatoa Ratsiraka tonga ianao de scotché devant la télé. Raha zaka baona ery zo Rajafy maleo tsy misy zany. Fa ataovy anie hoe hiteny ny Andriamatoa Ravalomanana raha mahatratra 30 000 personnes mihaino efa savilaina. Ikabaro ny Andriamatoa Andry Rajoelina 30 000 personnes efa savilaina. Hafa ny olona ty an-dafy hoe nanaraka télévision TF1 rehefa miteny Emmanuel Macron 1,500,000 tamin'izany andro mandeha ny radiontsika avao. Mandeha ny radiontsika avao hoe hiteny hony ihany hatreny Analakely misy un pas deux pas ianao de efa mandeha ny radio maheno an'le kabary maheno an'le vaovao. Hitanao zao tony ozinga Ramatoa Rosalie Miangola raha mandeha madio ny fifidianana ao Madagasikara lany premier tour président Ravalomanana. Zay. Tonga de hitanao hoe aiza moa le olona tsy andeha any amin'ny lalana tsy mety. Ianao le tian'le olona mihitsy no manasoaso azy. Aiza le olona tsy hanao abus de pouvoir rehefa avy eo. Io zany tsy fantatra hoe inona ny fototry le lany premier tour na hoe inona. Za lohatra eto miala tsiny ny zavatra henoko amin'ny zavatra tenenin'ny Ravalomanana hoe henoko ny fijalianareo. Henoko ny tsy fandanan'ny ankizy mianatra noho ny tsy fisiany. Fa tsy maheno hoe ity ny solution. Ity ny fanafody. Ity ny zavatra entiko. Ialana amin'izany fahantrano zany. Mbola tsy maheno ary aza adino re tompoko, aza adino fa tsy fantatry ny malagasy zany délestage zany raha tsy nanomboka tamin'ny Ravalomanana. Aza adino zay. Nanomboka tamin'ny andron'ny Ravalomanana ny nisian'ny délestage voalohany. Ary nanomboka tamin'ny andron'ny Ravalomanana ny nisian'izany atao hoe aza lambo. De ahoana nahafahanao hiteny fa ho lany premier tour Ravalomanana? Amin'ny fomba ahoana? Nefa any amin'ny faritra ary mbola marary hatramin'izao hoe gadrainao ny havany.
Io vononao ny havany. Voilà. De any mahatonga an'io zavatra io hoe tsy possible hisy nirotaka satria mazava ho azy raha azavaina indray le izy techniquement en dehors de tout ce qui hoe sensibilité politique dia tsy hisy nirotaka satria ny antony de zao. Raha misy rotaka dia tsy maintsy olona avy ao anatin'ny fitondrana izay manam-bola amin'izao fotoana izao no hitondra ny rotaka sy manipulena ny vahoaka. Averiko, raha hisy ny rotaka dia olona avy ao anatin'ny fitondrana, izany hoe micréer ny implosion amin'ny alalan'ny fanaovana manipulation an'itony syndicat, manipulation an'itony groupena syndicat na groupena olona atsimo avaratra manipulena sy avondrona amin'izao fotoana izao ity. Tsy vao androany anie manao fanadihadiana politika ny tenanay ka tsy fantatray natao hoe hevina sy ny sery. Fa tsy maintsy vakiana Batsilana eto hoe aiza ny tanjon'ity lalana, inona ny tanjona tian'ity zavatra ity ho tenenina. Qu'est-ce que ça veut dire? Et où est-ce qu'ils veulent aller? Avy ao anatin'ny fitondrana, manam-bola, manipuler an'ity olona à gauche, à droite ity, ny source ahatongavan'ny rotaka raha hisy ny rotaka. Tsy misy alahelo amin'ny Ravalomanana tompoko. Raha izay no tianao fantatra. Ka raha ohatra tsy tatinao ilay izy dia mialahy eto e. Zay fotsiny. Fa raha izany Ravalomanana izany no tenenao amiko, haiko tsy hianjera izany. Tsy azonao lavina ny hoe Ravalomanana no nanao ny Azalambo. Tsy azonao lavina ny hoe avy amin'ny Ravalomanana no nisy ny délestage. Fa raha azonao lavina izay dia avoay e. Tsotra be. Tsy hoe ny résultat économique amin'ny taux de croissance no entinao amiko eto, tsy Ravalomanana rery no nahavita an'izany tompoko. Aza manofy ianao. Dia eo ilay izy hoe avy amin'ilay ao anaty fitondrana no isian'ilay rotaka. Satria mipetraha ianao amin'ny plasin'ny Ravalomanana. Mety manana sens izy raha ohatra tonga ny deuxième tour dia vondrona miaraka amin'ny Dôly reto ilay ekipa tout sauf Andry Rajoelina. Manana sens izy. Fa raha misy ny rotaka dia tsy any amin'ny mihitsy ny andeha ny fitondrana fa ho lasa any an-tanan'ny olon-kafa. Dia nareo ve dia mieritreritra fa ho velona ny Ravalomanana? Nareo ve dia eritreritra fa ho velona ny Hery Rajaonarimampanana ka tsy atsapa hoe raha misy ny rotaka tsy avy aminay fa avy amin'ny rehetra bandy rehetra dia haka fitondrana ireo bandy ireo. Dia ohatran'ny manala ny Andry Rajoelina dia mametraka ny Ajo. Na hoe manala ny Andry Rajoelina dia mametraka ny Naina Andriantsitohaina. Na hoe manala ny Andry Rajoelina dia mametraka ny izy teo, Tsaik Christian. Fantatra fa ny zavatra amin'izao fotoana izao misy ny likiliky ao anatin'ny mpitondra. Ary rehefa hita fa il prend la tangente Andriamatoa Ajo, ary mahatramin'izay nialan'ny Ajo izay dia tsy sasatra izy mitety faritra. Ary misy zavatra maniry ohatran'ny champignon aty amin'ny sokoso na aty amin'ny soubasement. Dia eritreritra ve ianao? O Ramatoa, raha vao maloto sy tia kolokolo dia tsy tia président Ravalomanana. Rosalie Mengola. Dia tena tsisy mémoire mihitsy anie ianao izany. Izaho zao anie no niteny an'izany hoe ahoana indray io force one two io. Izaho zao anie no niteny hoe inona ny antony anagadrana ny fanaovana menaka. Ny mpivarotra menaka trois frères Andriamatoa Ravalomanana satria ianao rery ny teanao menaka. Mba marivo anie izany mémoire anareo izany ry Mengola. Zay no mahatonga anao miteny anareo mais vous défendez l'indéfendable. Vous essayez de lustrer l'image de Marc Ravalomanana.
Mais c'est pas possible. Il a déjà fait. Il suffit de raconter ce qu'il a fait. C'est tout. C'est simple. Tsy azonao lavina zany hoe Gadraindra Valomanana ny trois frères. Tsy azonao lavina zany hoe Nalaindra Valomanana ny tanin'olona tany Ambatondrazaka dia nanaovany an'io silo ngeda be io. Mbola ao le silo. Tsy azonao lavina fa nataon'Andra Valomanana mpiasa amin'ny miaramila, mpiangondy. Tsy azonao lavina fa tsy nahazo mivoaka n'Antsirabe ny ronono. Nisy appel d'offre avy eo vidanana ny force one two. Nisy appel d'offre avy eo namarotana ny tranon'ny ino izy teo, tranon'ny fanjakana malagasy tany Washington. Scandale be juska hatramin'izao. Iza ny victime amin'izany? Dia zany teneninao hoe matahotra kolikoly aho. Za miteniteny foana aho manjary ohatrany hoe tsy zany hoe ny olona amin'izao fotoan'izao tsy mahalala nareo tanora amin'izao fotoan'izao mety tsy mahalala ny zavatra nitranga tamin'izany. Hoy nisy ny kolikoly tany amin'ny Bianco tamin'ny andron'ny Valomanana. Izay mihitsy tena miala tsiny amin'ny teny aminao Ramatoa Miangoly. Tamin'ny andron'ny Valomanana no niakatra 200 isan-jato ny vidin'ny menaka. Raha tsy fantatrao zany. Ny vidin'ny menaka niainga teo amin'ny 2005. Tonga dia lasa 4005 roa taona fotsiny. Tafakatra hatrany amin'ny 8000. Mandra-pialan'ny Valomanana teo. Tamin'ny andron'ny Valomanana niakaran'ny vidin'ny lasantsy. Dia tsy fantatrao zany. Maninona tsy valianao hoe tamin'ny oviana ny niakaran'ny nisy délestage tao Madagasikara. Mba valio hoe zay. Voilà, raha tony, aleoko zao mihaino an'itony hoe Adia Morio tony. Fanetretena. Na izaho zao ara nanohatra ny Hery Rajaonarimampianina, fatapoko fatam-pirenena zany. Fa nahay nanetry tena le olona. Tsy nirehare mihitsy izy hoe za nahavita an'izao, za nahavita an'izao, za nahavita an'izao, araky ny tenin'ny Fidèle hoe nga volanao no nanao an'io. Volanao nga no nanao an'io RN 44 io. Fa mila fahaizana koa minégocier manao an'ireny, ça c'est vrai. Fa ianao illustrenao le kiraro efa tota. Ny soavaly efa tsy mamely. Raha tena hoe hiezaka hakandrombaka firenena. Le firenena ne mipotika amin'izao fotoan'izao Ramatoa Rosalie e. Présidenty Saitolona hidina an-dalambe hitarika amin'ny vahoaka handramby fitondrana. Izany no te hafanao. Firy taona Valomanana ny teo. Nanohatra, tsisy zavatra vitany. Tamin'ny andron'ny Valomanana nisy vazaha nitondra ny Jirama, okatsy fantatrao zany. Mendra Valomanana ny vazaha ny Jirama. Nanomboka teo nanomboka ny délestage. Dia nanomboka teo efa nitenenina izy fa tsy mety zany manofa centrale thermique zany fa alao manao centrale hydroélectrique. Nanomboka tamin'ny andron'ny Valomanana nanofana centrale thermique. Okatsy fantatrao zany. Zay. Ka amaranantsika ny FDB anankiray iny azafady monay ny dikany iny. Iny FDB anankiray iny dia zao. Tsy misy le grand. Fa ireto manandra-tena ho grand no misy. Ny ahafantarana manko hoe grand dia ny vahoaka mihitsy no mametraka azy hoe vao miteny ihany dia manaraka le vahoaka. Ndao ary, ndao atry. Zay le izy. Ary io grand io no mitarika amin'ny vahoaka any amin'ny lalana tokony andanany. Ny grand dia tokony atokisan'ny vahoaka amin'ny zavatra rehetra teneniny sy amin'ny zavatra rehetra ataony. Zany hoe ny grand zany dia tsisy manana eritreritra ambadika amin'ny vahoaka amin'io grand io hoe sao dia rehefa tonga eo indray ery dia gadrainy tsika.
Misy zany am'zao fotoana zao mipetraka zany. Tanjabe ny ely ty fa raha valana tsy mena ty mivadika e. Tanjabe ny ely ty fa ianona tsy mena ty mivadika e. Fa azo avaiko anao zay ny dikany hoe grand. Ivelany aza mahalala an'zany. Ko raha olona grand zany anie ry Rosalie, efa mba firy taona ianao tena teneniko anao raha misy ny olona mora resena indrindra amin'ny candidat amin'ny 2023 dia Marc Ravalomanana. Satria ny antony dia zao tsisy vahoaka hidina eny an-dalambe andeha hiaro ny intérêt an'i Marc Ravalomanana zany. Taraiky eo ianao. Taraiky eo ianao. Zay e. Ndao andeha efa hira kely ankiray io. Aza manantena zany fa tsisy midrotaka. Raha Ravalomanana nandrasanao an'izany hoe iny isy midrotaka dia taraiky eo ianao fa variana amin'ny calcul politique izy. Raha Ravalomanana nitondra solution anao, nitondra ny sakafo eo ampelantananao, taraiky eo ianao fa ny usine ny amaika azy takan'ny fiainany rehetrarehetra amin'ny mampidi-bola ho an'ny taranany Soanazy manontolo. Ndao ary. Tupi masukeli nisirana titsapa kufa nitembwanta. Lasa zavaiko a ty teny José Andriamiantsa. Eno tsara. Sotranao Andriamatoa José Andriamiantsa nampatsiahany io. Nareo manko ny napiditra an'le resaka Ravalomanana dia aleo averiko. Tamin'ny andron'ny Ravalomanana, direkteuran'ny siramamy anankiefatra nogadraina. Inona ny antony? Fantatrareo ve ny antony? Nareo mpanohana ny Ravalomanana ireo? Zao no lazaiko anareo. Ireo direkteur ireo nandà tsy nanaiky ny inona izy teo? Ny politique de paiement na proposition de paiement nataon'ny Magro. Ividanana siramamy ao amin'ny siramamy. Ny siramamy zany dia zao. Livrena amin'ny Ravalomanana hony dia tsy mandoa tsy eo hony fa fantatro zany satria niara-niasa tamin'ny siramamy. Fantako izany hoe Roger Vahiny, directeur tany Nosy Be. Fantako izany hoe Zara Josefa, directeur tany Anosy Be. Fantako izany hoe Beatanana. Fantako izany hoe Kolo DG raha tianareo fantatra. Fa tsy nanaiky ny système de paiement proposé ny Magro ireo olona ireo. Zay inona hozy ianao? 4 mois. Zany hoe alefa zany ny entana. Fa tsisy paiement io. Satria hono le ry zany président. Oui. Dia zavy ny teneninao hoe tsisy kolikoly. Direct tany namoronona dossier. Tonga dia tsy efa reo bandy reo. Ary maty tao ny iray fa natao azalama. Iza moa le maty zay? Averenao kany hoe José Andriamiantsa nisy maty anankiray raha tsy diso a. Tao Amady angambany izy zay nisy le anankiray a ny vatantenan'Iray manontolo natao tao anaty tany dia ny lohany sisany naseho araborabo zay le izy any Dego. Iza moa tsy izy teo? Ho anareo izay matadidy e. Nalevina ny vatan'io olona io ohatrany tamin'ireny western ireny. Dia ny lohany sisany naseho izany hoe natao tao anaty tany tao zany e. Dia ny lohany sisany naseho. Nisy zany tsy fantatrareo zany e. Na fantatrareo zany fa midinareo tsy fantatra. Mafy ny nahazo ny olona tany amin'ny faritra tamin'izany Ravalomanana zany. Tokony ho fantatrareo zany. Le anankiray izay maty mihitsy. Adinoko ny anarany Saïd Amady. Saïd Amady manko directeur an'ny Ambilobe fa
misy anankiray zay. Ary tsara ny nampatsivany izy teo, Andriamatoa le raha namana teo zany e. Zay alefako raha tantara ara-valomana zany no averina eto dia taraiky eo nareo. Bon, tia hira tsotra amin'ny député Nicolas Dahoary. Inde mamu tibula, inde mamu tibula, Mamu baba lerewe, mamu baba lerewe, inde mamu tibula, inde mamu tibula, Deiru mamulapa, jalan rumiala, deiru minutake, jalan rumipat. Deiru mamulapa, jalan rumiala, deiru minutake, jalan rumipat. Mamu papa lerewe, mamu papa lerewe, inde mamu tibula, inde mamu tibula, Deiru mamulapa, jalan rumiala, deiru minutake, jalan rumipat. Deiru mamulapa, jalan rumiala, deiru minutake, jalan rumipat. Mamu papa lerewe, mamu papa lerewe, inde mamu tibula, inde mamu tibula, Umagena kuogo fondi sana dibara, umagena kuogo fondi sana dibara, umagena kuogo fondi sana dibara, umagena kuogo fondi sana dibara. Mamu babariaka, mamu babariaka, mamu babariaka, mamu babariaka, mamu babariaka, mamu babariaka. Age sumura mura por el life. Mamu babariaka, mamu babariaka, mamu babariaka, mamu babariaka, mamu babariaka, mamu babariaka. Irada kutunene tapetako, irada kutunene tapetako, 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 tapetako. Madam Rajane. Tapetako, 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 tapetako. Ya, maty amin'ny raha tiany tokoa arak'le hira teo, ary tsy afenona fa
Betsaka ny skandala manodidina ny Nicolas. Adinoko moa ny tena anarany fa tena maromaro ny skandala manodidina azy ary rehefa tena hivoaka eto Daholo momba an'izay zavatra izay dia maro no sahirana ary tsy hafenona fa nahapotika zavatra maro ary nanimba fiainan'olona ihany koa. Tato amin'ny YouTube moa zany misy manoratra hoe nanana résultat économique tsara i Dada sy ny karazany. Tena marina mihitsy zany e, zany hoe tsy mety hevitra an'izany fa tsy izy rehetra no nahavita résultat positif tao anatin'izany atao hoe fiainan'ny Madagasikara, fiainan'ny Malagasy. Fa azo adino koa fa ny zavatra vitan'ny Ravalomanana koa dia tsy vitan'ny olona hafa. Ankoatra ny fanafihana nataon'ny frantsay an'i Madagasikara, dia ny zavatra fanafihana nataon'ny Ravalomanana tamin'ny alalan'ny Azalambo dia karazana colonisation ihany koa tamin'izany andro izany. Tsy azo hodiana tsito izany. Tena tsy azo hodiana tsito mihitsy ao amin'ny tantaran'i Madagasikara zany nisian'izany hoe nisy ny Azalambo rehefa tena tao ny définition amin'izany amin'ny terme historique dia karazana colonisation zany, conquête-na territoire politique satria tsy azo ny tany amin'ny faritra raha tsy nandefasana zanadambo. Satria ny tany amin'ny faritra tena tsy nanaiky mihitsy ny angalany Ravalomanana amin'ny fitondrany, tena tsy nanaiky mihitsy. Izay no nisian'ny nanitafika raha tsy nanaiky fa namorona n'itony atao hoe réserviste nomena fitaovam-piadina dia nakompaniany miaramila régulier. Izany hoe karazana milisy zany no nalefa nanafika tany amin'ny faritra. Aza adino zany. Dia voaterin'ny foritra ireto miaramila izay nanohatra ny Ravalomanana tamin'izany andro izany, ohatra amin'izany Rikotity. Rikotity moa nalaza tamin'ny mampalaza azy iny hoe criminel iny dia ino ny zavatra niseho. Aza adino zany. Ary aza adino koa fa natratrarana Bois de Rose amin'ny taoniny maromaro tany amin'ny tokantranon'ny Ravalomanana tany an-dranomanelatra. Raha nieritseritsy ny Ravalomanana fa nanao tsara sy ny mety, tena mety ho an'ilay firenena dia tsy nitsoaka. Mbola averoka any hoe Gaule fa nielany tao naka azy nitondra azy nitsoaka nakany Morondava, nakany avion, izany hoe mena couloir izy. Fa nitsoaka hoe io couloir io protégé io no raisinao. Fomba fanao zany amin'ny resaka hoe relations internationales amin'ny diplomatie hoe mena couloir ianao, io couloir protégé io. Ary raha violé an'izay, izany hoe vita kôro any ambony mihitsy io zany nariandry radio lahara au courant hoe tandremo nareo sao misy mikitikitika an'iny lalan'ny Morondava iny fa amin'iny izy nandalo fa andeha hitsoaka izy dia autorisé ilay avion mipetraka tao Morondava dia naka azy dia nitondra azy nitsoaka tany Afrique du Sud. Na izay fotsiny ary dia hitanao hoe ianao mody tonga ao aminao izy ny andro hoe antsika tsy milase, antsika tsy hanina. Dia ilay vahoaka hoe tena mbola courage ilay rangahy. Nefa efa fantany fa ny alina an'io izy ny andeha hitsoaka. Ny olona malala ny dossier sy ny négociation aty amin'ny coulisses dia efa malala hoe hanao veloma an'ireo vahoaka ireo fa fitahan'ilay ery ilay vahoaka. Afaka miteny tsara izy mbola eto foana tsika, afaka hita foana anao faty anao velona. Mba misy sinina kely zany menan'ilay olona. Izy ity efa tsy ao intsony ilay vahoaka mbola tavela teo. Efa mikabary izy miteny izy any Afrique du Sud hoe efa aty ahy, efa tonga ilay démission ary tamena. Izy efa tsy ao intsony. Hitanareo amin'izany, pour peu il ment.
Mac afapolo beaucoup. Bon, la latine et ses couteaux tordus. Sao, hein? Be loatra lay izy. Ary tao mihitsy ary ny nanontany hoe fa maninona la latina? Hoe tanin'olona eo an-dranomanelatra io. Marina zany. Fa maninona la latina? Andriamatoa Rosalie Angola. Samy hafa ny bois de rose tratra tao Iavoloha sy ny bois de rose tratra tany Andranomanelatra. Ary ianao miteny CI, communauté internationale nanammarina an'izany io, tsy marina zany. Aza mandangalangeto anao fa tsisy hofintahanao amin'izany, tsy marina zany. Tsisy communauté internationale mihitsy niteny ka hoe ny bois de rose tratra tao amin'ny Ravalomanana tany Andranomanelatra dia anisan'ny bois de rose répertorié. Tsy marina zany. Aza mandanga ho aho. Tsy nanao démenti an'izany izy jusk'androany. Na ny bois de rose tao aninona izy teo? Veloa izy eo fa tsy maninona. Veloa izy eo. Tsy maninona ka le olona miteniteny foana hatrany dangy ohatrany tonona hoe zany mampatonga azy manohana Andravalo hoe satria tia langalangy. Eritreretina angamba fa ohatrany tamin'ny mbola taona 2000 foana amin'izao fotoana izao efa misy Facebook zao manazava ny sain'ny olona. Ok, lalatina Rakotondrazafa. Rehefa tena mandinika ianao zany dia misy olona tsy hoe mandinika fa maro nareo no miteny amiko hoe Monsieur Fleury afangà. Ary tao mihitsy zany ny olona miteny hoe tandremo fa Fleury Rakotomalala anie namany lalatina ka raha ohatra miteniteny zavatra aminy nareo dia ho tantarainy any amin'ny lalatina. Azafady tompoko fa nanaovako an'ity fandaharan'ity dia tsy hananako namana. Mba fantatrareo moa fa maromaro ny namako lasa tsy tia ahy satria voalaza eto ny momba azy. Manakorotana firenena, manambaka vahoaka, manao an'ity tsy mety mamoa fady rehetrarehetra ity. Tsy hananako namana ity fandaharan'ity. Indrindra efa niteneniko teto tsy ny ray aman-dreny na indroa. Fa anisan'ny zavatra nanenenako izany atao hoe nanana namana ny lalatina Rakotondrazafy zany. Anisan'ny nanenenako zany. Satria rehefa mandinika an'ilay ramatoa amin'izao fotoana izao sy ny zavatra tonga aty amiko, tonga aty am-potsofiko, dia tena kivy tanteraka hoe izy teo masoko teo kay zany nitafody zanak'ondry. Ay zavatra hafa mihitsy ilay ramatoa. Raha tamin'izany andro aho namoaka teto hoe i lalatina sy Patrafotsy Rakotondrazafy anie dia anisan'ny tompona andraikitra tamin'ny fanaparitahana ny vidéo na ny filma resaka imbika. Dia ohatrany toa namaivamaivantsika menakavy. Dia ohatrany niraisintsika tamin'ny niveau tsisy dikany. Tsy niconsidérentsika hoe en quoi ça pourrait aller jusqu'à créer le danger any amin'ny olona hafa. Ary inona ny zavatra ny afo natao ambadika izany zavatra rehetrarehetra izany. Dia inona ny mode opératoire an'ity ramatoa ity na ity tokantrano ankiray ity. Zao misy patron ana fanaovan-gazety anankiray. Tena malaza izy io. Nisy ministra anankiray moa dia very taraina tamiko mihitsy teo aloha teo fa tsy ao amin'ny gouvernement intsony izy. Misy proof zany.
soratra fitarainana nalefa ny minisitra io. Normalement tsy tokony aty amiko ny taraina satria ministra ny Andriamatoa Andry Rajoelina. Izaho manohatra ny Andriamatoa Andry Rajoelina amin'ny tsy mety ataony, ataony ny fitondrana. Mandoka azy koa rehefa misy mety ataony, takany Ngara Valomanana, takany Aera Rajaonarimampianina. Fa ny Andrianenina Arivelo izany aloha tsy mipasy eto izany. Satria firy ny olona victime amin'ny fanotofan-tany. Illicite natao tamin'izany andron'izany olona izany. Ny zavatra lazaiko anareo. Zava-doza ary tena zava-doza. Sahirana ako hoe aiza hanombohako an'ilay izy. Satria araka ny teneniko anareo itony zavatra itony, tsisy préparation fa émission vivante. Tonga dia direct, dia izay kotony eo kotony. Dia rehefa diso dia miala tsiny. Ianao izany malala hoe atao amin'ilay fanaovan-gazety azafady tompoko. Io patron-na fanaovan-gazety io miala tsiny a. Io patron-na fanaovan-gazety anankiray io dia namely olona anankiray. Nalefa taty amiko izy io ny sibirana. Dia niteny izy hoe mivola ohatran'izao izay dia tsy mipala anao intsony. Izany Fleury izy tsy manam-bola an'izany Monsieur Fleury fa mba soulevé kely ity. Dia nitazomiko tao anaty anako tao fotsiny. Patron-na fanaovan-gazety io ihany. Vidy fiara izy. Voaka ny scandale à gauche momba an'ireto mpivarotra fiara. Dia lasa izy manatona an'ireo. Dia meo an'izao aho dia alamiko ny dossier anareo. Raquetage. Izay nininy. Fizato zazavavy. Tao jerena tao ohatran'ny hoe misy bika ihany, misy tarehy. Fa rehefa passé izay cap izay dia hitanao hoe atrapan'ny olona miresaka aminy hoe diable hautain ity olona ity. Forme hafa indray. Izaho manana dossier momba anao satria izy amin'ny fitondrana. Izao ny amin'io. Lasy patsafotsy. Tsisy tsy malala fa ny tena asan'nga patsafotsy dia ny fifandraisana amin'ny magistrat sy ny mpitsara sy ny procureur sy ny karazany ao amin'ny mahonjo. Miala tsiny ray aman-dreny zoky mahonjo no andanian'ny fotoanany isan'andro na amintsika miteny izao. Miandry dossier dia mijery dossier. Tsisy tsy malala an'izany. Manodidina ny fitsarana. Ny lavon'ny ngambiky ny proposition izay mety, tsy hoe izay mety fa niainga tamin'izy mivady reto
nanomboka teo ny machiavélisme mitranga. Ka any ka rehefa tonga ty enregistrement momba ny Gambiky, azonay ianao eto ary tsy amelanay. Nanomboky ny Gambiky herilaza nandany proposition reto mpivady reto na sollicitation amin'ny vuana zavatra zay mety mitsango amin'ny fitsarana, zay fantatritsika hoe inona ny zavatra miseho ao, ny mainty lasa fotsy, ny fotsy lasa mainty, dia natao ny fanomanana sy ny fikarakarana, karakara ozy izy le fitenenana, ny dossier dia raikitra amin'ny fanangonana dossier ary takany hoe sitrapon'ny devoly de tonga ty enregistrement zay fantatra hoe avaizan'ny aingana, satria ireo olona ireo koa mba nazahoana mpimaso am'le rangahy zay ty zavatra ty, satria no fiangaviana ny tenenina tamiko aloha de mbola tsy tononona ny anarana. Olon-dehibe Ramatony ny angavy tamiko hoe alao aloha aza tononona ny anarany tompoko mba miangavy anao. Fa izao nazahoana nyty enregistrement de amin'ny alalan'ny menace fanagadrana tanora anakefatra zay natsona tamin'ny 20 alina menace zay ny assisteny Andriamatoa député Nicolas, iny azoko tononona fa rien ne me lie par rapport à ce monsieur. Menace hoe raha tsy menareo anay lay enregistrement sur le champ nareo efa gadraiko antsiafa. Voatery ny livre ireto tanora rehefa nahazo menace na mety enregistrement dia nampiasaina soasoa ianitsika be sy ny maro ilay enregistrement ary navoaka mihitsy ho fatam-bahoaka raha ny fanarahana atao anatin'ny fanarahana hoe omena ny filoham-pirenena lay enregistrement dia tsy nomena ny filoham-pirenena fa navoaka publika ary rehefa navoaka ny condition napetraka reto tanora de hoe ny filoham-pirenena any nomena azy de omenay. Zany hoe maladroit zany reto tanora zay manana accès ihany izy am'le filoham-pirenena satria nanampy ny filoham-pirenena atao anatin'ny élection ireto tanora reto ary nandany tamina miliara mihitsy. Misy olon-dehibe anankiray Antiliara afaka miteny hoe marina zany, nanampy tamina miliara tompoko. Dia ity olona mena nyty enregistrement de niteny mihitsy fa ho arovanareo. Natsona ministry ny polisy, natsona ministry ny secrétaire ampanjakana ny gendarme omeo garde du corps reto olona reto. Ny zavatra tsy tonga tany amin'ny filoham-pirenena fa ny publiena ary anisan'ny nampiasaina tao anatin'izany Ramatoa na ny ministeran'ny kolikoly ny fetrako anio fa tsy kolokolo, ministeran'ny kolikoly publiena ty zavatra, navoaka ty zavatra, ça a fait l'effet d'une bombe kanefa ny tokony ny zavatra azo gardena ho secret d'état. Zany hoe nanana intérêt daholo zany ny olona
nanao menace angalana n'io enregistrement io ka namezana azy any Ramatoa Lalatina naparitaka azy zay nanana intérêt koa tao anatin'le izy parce que raha ohatra maka ianao tsy ho lazaiko le intérêt an'le rangahy anankiray satria mipromettre aloha hoe tsy ho teneniko ok satria ny antony de zao ho avy ny fotoana tsy maintsy avokako io zavatra io hoe izy ary fatapatratrareo ihany izy zany tena tompony nandraikitra zay zavatra anankiray tokony ho secret d'état no lasa déballé teny amin'ny place publique tiako teneninantsika hoe tsy misy mbola manamafy an'le zavatra teneniko foana teo hoe en fait le zavatra tiako tenenina hoe non seulement tsisy grand Madagascar fa en plus tsisy homme d'état des vrais hommes d'état au Madagascar ce ne sont que des apprentis politiciens satria zavatra ohatran'izany tonga de hoe ity zavatra ity mety anankiroa tany firenena bloqué ity ça reste entre moi et le président et je vais voir le président le ministre en question sera poussé à démissionner fa zao avec véhémence haine chantage raquette et tout de tsy maintsy navoaka l'izy satria misy vengeance ao anatin'le zavatra vengeance politique satria tsy nanaiky le ry hoe ataovy zao zay mila zao satria aftatsika bizina be zao de foronina daholo ty rehetrarehetra ty androko moa nisy an'le erreur iny araky le tenin'le rahalahy le ministre foana hoe si l'instruction venait de la hiérarchie compensez-vous fa tsy navoaka zay hoa izany hoe mode opératoire ao anatin'le zay nitenenako an'izay zavatra hoe Andriamatoa Andry Rajoelina misy an'izany tompoko ao anatin'ny fitondrana sy ao anatin'ny manodidina akaiky anao manam-poziny zany ary le zavatra mitranga de zao tsy mba hoe intérêt commun tsy haiko mety possible ave anao Andriamatoa Andry Rajoelina hoe vola chantage ery de fampizarana aminao ohatran'ny toatr'izany ianao toatran'izany no fahalalako anao fa raha izany kosa aloha ny marina hoe misy zany zay tsinoko de tena ohatrany lasa maivana be lasa maivana be kanefa le zavatra misy le zavatra ny fanarahana hoe omena ny filoham-pirenena fanga Lalatina Rakotondrazafy ny filoham-pirenena de lasa l'izy publié de aveo le président prise au dépourvu de votery nanosika an'le ray démissionné de samy hafa baraka daholo hoe ay zany ny zavatra ataonareo ao anatin'ny fotoandrao hany ka normal be nga hiady Andriananarivelo pour les rares fois qu'il a raison no miteny hoe zavatra efa mandeha tsy mandeha amin'ny zavatra tokony andehanany ny zavatra iainanao anatinao ao anatiny ao zany hoe olona efa ao anatin'le fitondrana mihitsy zany no miteny hoe misy zavatra tsy mety ato de ho an'ny opinion ho an'ny daholo be de le filoham-pirenena zany tsy mety le filoham-pirenena zany tsy miaingy est-ce vraiment la vérité non misy quelques individus mal intentionnés ao anaty gouvernement zay tsy manana eritreritra afa-tsy ny anapotika ny hafa de azahoana intérêt personnel fa tsy mba hoe eritreretana
ny intérêt commun na ny intérêt général. Lasa système iainana ao anatin'le olona manana pouvoir zany. Le hoe raha tsy menao an'ity a, tu ne fais pas ceci, tu vas avoir des problèmes. Tu fais ceci, tu auras encore des problèmes. Parce que je suis au pouvoir maintenant. Je peux te créer des problèmes. Izay tompoko Andriamatoa Andry Rajoelina jereo akaiky. Ho alefako any aminao tsy ho ela alohan'ny amoahako azy ny détail rehetra avec ny origine sy ny source ho hitanao tsara hoe akaikin'le rangahy ty tokoa ty, ary ahoana no tamin'izao ora zalahy de efa mifanoratra hoe efa hiala démissionna Andriamatoa Mbiky, ahoana no afantaran'ireo olona an'izany nefa le olona raha mbola raisinao ao amin'ny palais. Mbola nody le olona nieritreritra hoe alao ary za hieritreritra Andriamatoa filoha. En fait ny décision niraisinao nanosika an'ity olona natokisanao, za tsy miteny hoe tsy nanao adalàna Andriamatoa Mbiky ery laza, fa tsy iray na iroa ny olona manao adalàna grave no ny vitany ny ao anatin'io gouvernement io eny hatramin'izao. Satria raha raikitra ny toiletage miala daholo ny ankabeazan'ireo, pratiquement 50%. 50%. Azany lalana ity zany tonga de izy anisan'ny lalany maka varavarana voalohany hoe prenez la porte. Zany hoe le décision niraisin'le filoha zany par rapport amin'le ministre de la justice zay niteneniny hoe atokisako io dia décision manipulée par l'influence, sinon les influences diverses, na issu na par les Facebookers. Satria ny asany fake tamin'io tompoko fake amin'arivony no nampiasaina. De le filoha moa sensible am'izay jereo ty izy miazakazaka be ohatran'ny fanirian'ny champignon. De vao maika naka initiative le raha hoe convoqueko izy. Dia rehefa tonga teo amin'ny mason'ny filoha, teo akaikin'ny filoha, ity ministra de miposena i démissionne. Il y a la main sale, impropre de la latine Rakotondrazafi dans cette opération, dans ce complot. C'est vraiment machiavélique. Ary tsy zay ihany a, azafady a, tsy zay ihany. Mbola ho avy ny hoe mbola ho avy ny hoe mio an'izao a de zao. Tantara mitohy de Metrapeloma a mahaiza mijery tsara zay mety ho filoham-pirenena ny renany. Na i Marc Ravalomanana na Hery Rajaonarimampianina na Andry Rajoelina na Siteny Andresolonieko na Pasteur Maïol, efa nahenako reo sisa, efatra eo ngamba sisa. Daholo. Misaotra kely any Andriamatoa filoha. Misaotra anao amin'le resaka tômôbila saisie tompoko. Fa mbola misy any ary mbola averiko ety any fa ny commissaire Rakotobe no tena mampiasa an'ireo. Mba relevé kely Andriamatoa filoha
Fa hatramina montre Rolex anie lasany. Be dia be ny zavatra sarobidy. Hatramina devise anie lasany. Fa tsy nahazo PV amin'io amin'ireo zavatra ireo ny tompon'entana tompoko. Ary rehefa manao saisie dia tokony tsy maintsy eo na manao perquisition ny tompo-trano na misy olo-tenany eo. Fa tsy nisy tompoko. Na hoe tsy navela mihitsy. Fa rehefa niditra n'ity birao, reto tompon'ny birao dia lasa ny montre. Lasa daholo. Tsy haiko inona ny antony idiran'ilay Rolex. Inona ny le devise ngamba mety hoe ahafahana manaporofo manao trafikana devise, firifiry ny malagasy mitahiry devise any an-tokantranony. Andriamatofiloha mba harao maso ihany koa no momba an'ireto vazaha apollo 21. Fa be dia be ny droit de l'homme tsy respecté ao. Dia ho fefakadiny isan'andro ve reto olona no afaka mahita masoandro? Na ny amin'ny dossier io ary Andriamatofiloha manipulen'ny olona ianao. Nojereko ary nodinihako. Mbola averiko ihany. On ne fait pas un coup d'état. On ne planifie pas un coup d'état avec sa femme, en amenant sa femme. Un vrai militaire, un commando, il va dire le plan B, c'est-à-dire le repli. On ne doit point s'encombrer de quoi que ce soit. Encore pire, sa femme. Ou encore mieux, c'est selon. Et on ne fait pas un coup d'état avec un passe-bourne. Certes, fusil à pompe, faut pas la passe-bourne. Manipuler complètement ianao amin'io. Andriamatofiloha. Izy manana tombotsoa amin'ny hoe natao coup d'état iny colonel Philippe François. Iny. Dia jereo tsara fa mifandray amina olona ray daholo. Na mifanagadrana ireto tanora efa tà, na mifanagadrana ny François Philippe, colonel. Izy moa ny anaran'ity le capitaine de la gendarmerie anankiray, Rasolo Paul Rafanoirana et consort. Izy no aza adiny fa mibaziny angiana io zavatra io dia le fiarahana misakafo tao amin'ny lapan'ny tanàna. Azontsika ndao hifanao velomontsika mandra-piona tompoko. Mba tena niteneniko izay Andriamatofiloha mba ahafahanao mijery satria mitaraina amin'ny fianakaviany ireo olona ireo. Tena mitaraina. Taraina. Araka ny teneniko ity fanagadagadràna ity raha amin'ny zavatra tsy mitombona. Nisy ilay menace hoe gadraiko ianao. Gadraiko nareo efa dara tsy azoko ny enregistrement. Tsy afaha fa izaho manana dossier anareo. Nisy ny deal mifanarahana tamin'izany hoe omena ny filoham-pirenena. Fa mba hampangina an'ireto tanora, ireto tovolahy ireto dia namoronana dossier dia nigadraina any tsy afaha. Mba tsy ahafahany miteny. Manana fianakaviana izy ireo tompoko, afaka miteny à leur place satria misy ny justice. Dia ho avy ve rapitso ilay rangahy manam-pahefana hiteny hoe tsy manana droit na vizity intsony ireo olona ireo. Raha vao misy izay zavatra izay dia avoakako eto hoe matoa ianao maka an'izay décision izay hoe tsy manana droit de visite intsony ireo olona ireo dia dikan'izay marina izany ny zavatra teneniny.
ka matahotra mafy ianao hivoaka ny zavatra mbola mety ho grave noho izay satria misy tokoa mbola grave noho izay rehefa voatonona eto ny anarana hoe ianona nery Andriamatoa filoha no tompona andraikitra amin'io alohany amoahako azy a de je vous promets monsieur le président je vous promets cher public fa tsy maintsy alefako aminareo avoakako aminareo si les paroles suivent les actions par contre satria tsy maintsy maka mesure izy hoe ohatrany tsy juste kosa tamin'iny j'étais pas dans le gentleman agreement de raisiny adidy tovolahy fa tsy mety le izy le filoham-pirenena moa tsotra de tsotra de tafiditra anaty engrenage davatra oui saotra bona malilo tsy de zay no ataoko hoe tsy tapotra an'iny vaovao atsika azafady tompoko elakisiny DG Knaps am'izao fotoana izao zao navoakako moa izy iny bona malilo merci beaucoup raha ny lalàna dia tsy azo atao ny mandefa olona manao main d'œuvre pénale na MOP raha mbola tsy voatsara le olona fa MT ry malagasy avako ray tanindrazana amako enoy tsara tsy azo atao mihitsy raha ny lalàna mamoaka olona mbola MD manao main d'œuvre pénale ny zavatra nitranga dia zao nalefa ary mena privilège ny filazako an'izany privilège ny filazako an'izany hoe nomena ny accordena hanao MOP ny DG ny Knaps am'izao fotoana izao tam'izao le teo aloha moa zany tsy le teo aloha fa le am'izao fotoana izao le tratra tam'le magoy zany rehefa nahazo MOP izy dia nanomboka tamin'ny larobinga iny na zoma de tsy hitany nanomboka tamin'ny larobia tsy hitany nanjavonany nisy areo mahindro kely an'le izy ary tsara ihany koa fantatry ny filoham-pirenena zany hoe Andriamatoa filoha ity ministry ny polisinao ty ne de hafahafa ihany ahoana moa no ananany dodolona pouvoir amoaka olona misy IST eo ivato de rehefa androana le olona namoaka an'lana de 800 millions ariary no nalainy na le efa navoakako teto navoaka ny Fleury Rakotomalala hoe 4 milliards FMG ny volany enga tao ary ministry ny intérieur sy ministry ny polisy tam'izany tamin'le gouvernement teo aloha no ninana tam'izany de ngiadodolona ny sakrifena hoe ngiadodolona ny namoaka an'itao au nom de quoi et de quel pouvoir tout simplement parce qu'il est conseiller du ministre que nini fotaiza ozy izy ny olona
Nitaky fleurirako ty malala hoe fa aiza ihany tsy mivoaka ny video recherche an'ity olona ity e. Fa aiza nefa voatonontonona ao anaty anketiny anaran'ity olona ity e. Maninona ty olona ity no tsy convoqué? Toy an'le resaka enregistrement lalatina sy ny karazany. Fantatra ny juge nampiasaina. Hoe iza ny juge nampiasaina ianao mindraikitra an'ity de gadrao reo. Tsy mivoaka ny video recherche. Tsy mivoaka an'izao. Nalefa mena couloir itsoaka. Avy any Sainte Marie. De tafatsoaka aty an-dafy. De ningady izay knapy sandray. Avy ao Majungana andalo Comore. De lasa. Zany hoe tena misy réseau mihitsy ao Andriamatoa Andry Rajoelina. Sarotra ho any noho ny malagasy hoe tsy ao anatin'izany ianao. Tena cause zany. Mamela itenenao an'izany. Tena cause zany. Tena sarotra. Satria fa hoe misy gadra luxe. De misy gadra tsy luxe satria hoe zanaky ny faritra. So de mba tsy mety kosa ty revo ty e. Zany hoe rehefa borizany zany no mangalatra. Ary fantatra fa nangalatra. Nisy abus de statut, nisy abus de pouvoir. Ahoana moa nahafahany hoe comme ça, ohatra zao fotsiny de Menadon, fianakaviana anankiray. À quel titre? Au nom de quoi? De mody takonana amin'ny hoe fiangonana. De lasa le fianakaviana mizesta hoe avy aminay mivady. Nefa izy volan'ny kinapo. Volan'ny vahoaka. De misoratena tonony ohatrany hoe anjely. Ireto mpivady. Tsy fantatry ny olona fa fatina alika. Voasambotra amin'izany le DG Kinapo. Misaotra anao Andriamatoa Filoha mamim-bahoaka. Fa zao, tsy antsony le DG Kinapo. Fa lasa ndray koa. Zany hoe raha vao Kinapo zany de fa saotra be de fa 1 milliard amin'ny bandy de mitsoaka anao e. De midangana be tranon'ilay be ny ministra. Vola be ny an'ny sasany. Fa malaza amin'izao fotoana zao, ministra vao nommé anankiray amina ministère régalien fa il pèse à peu près 10 milliards d'ariary. Faona moa ny any akeny. Satria manko hoe any ministry ny fitsarana ny accordé le mopy. Zay fantatry ny ministra tsara. Ohatrany tsy mino Andriamatoa ministra hoe tany aminao le mopy no nandeha. Raha ny fahafantarako anao olona mahitsy. Kanefa raha sanatria zany ny zavatra nitranga. Ohatrany déçu ihany aminao rahalahy Rafra. Ianao ny accordé ny mopy io. De ianao mihitsy ny destinataire an'le mopy. De nefa tsy miteny ianao hoe tsy ohatrony le bandy. Ohatrany tsy tonga izy ankeo fa ny opinion no mitaraina hoe Monsieur Fleury misy ny atao hoe gadra luxe. Zay borizany. Zany hoe rehefa borizany zany de lasa. Tio mahita couloir, mena couloir. Fa ny zanaky ny faritra de ao. De mba tsy mety tsy mety mijery ianao an'le olona mitsoaka ny exil ty. To zanaky ny faritra daholo ao ny Betsileo, ao ny Sud-Est. Fa tsy zanaky arivo za aloha miala tsiny fa za tsy exilé azafady efa mivoaka, efa lasa 2017 ny alatany mbola averiko any 2018 mbola tany nanao réveillon tany. Raha nisy ny tsy nentina n'inona tsy tamin'izany de efa natao. Mifanao veloma tsara hoe bon courage lesy ataovy zay mampety anareo fa za lasa.
No, Rashid koa efa mody ny hariva ka. Rashid olona kamandry leroniko. Rashid zao tsony zandra fa mody izy calme. Rashid ny olona discret. Na misaotra anahary anga nataony Rashid akory. Zay le izy. Nalefa le de zay knapsa de fa satria raha mitony anketo de tsy maintsy mivoaka ny affaire hoe ianona ane tena nampirisikako tamin'io e. Avy aloha izy itsao. Eo mahatonga ny opinion. Mieritreritra Andriamatofiloha hoe tena sao de anao ihany araka io. Ny ambadika zao fika maimbo rehetra zao. Fa le riny vao tonontonona devant. Zay no mahatonga anay hiteny hoe à un moment à un autre, monsieur le président, tsy maintsy kosa anao mba hanazava hoe tsisy idirako. Tsy maintsy kosa ianao hiteny avy amin'ny teninao. Quitte même hoe tsy ao tsony ny DG ny knapsa de midémissionne Ngara Fra satria ny antony dia tsotra be. Araky ny lalàna velona tompoko tsy azo atao mihitsy ny manao mopy mbola olona tsy vita fitondrana. Raha zany naretsy tamin'ny 73 kilo ary efa herintaona mahery zao ny ao Tsefa ny sasany eny Tamora. Tokony mba nalefa mopy koa ne zany ny zanak'olona le. Zany hoe misy mizana-tsindrinila zany eo anatrehan'le fitondrana ve sa eo anatrehan'le fitsarana. Ary tsy vitan'reto volamena 3 kilao fa na ity 7 na ity mpamono olona anankiray tratra teny Analakely na tratra tany Korondrano na tany Mbotrimanjaka na tany Ambohimanarina na tany Sambava na tany Tuliara na tany Vohemara. Maninona tsy avangongo manao mopy ao ministry justice ao. Fa inona ny vola be niainga atao no mahatonga an'le mpitondro, le responsable an'le ministère manakipo ny masona. Mystère. Eo tsika zany, tsika rehetra zay no mahatonga an'le hoe manontany tena ny vahoaka tompoko Andriamatofiloha. Hoe miala zay nanao sininy mopy. Efa tsy indray mandeha na indroa ny teny anao Andriamatofiloha. Nanafatra hoe mba jereo io secrétaire général ministère justice io efa tafiditra tsainga ao anatina piège. Engane mba izany diso Andriamatofiloha. Fa mba atao vitan'ny vahoaka ny sarin'ny DG ny knapsa ho Antanimora amin'izao fotoana izao. Ho anareo zay Antanimora ka manana fantatro tsinona fa ka manana proof. Esery manao sinia mopony. Ho anareo zay matsapa fa tsy ao tsony. Io knapsa io ka marina ny teniko de manindrata tompoko MP. Fa ho avoaka keto ary atsokafo keto mihitsy hoe tena marina satria za miteny zao mbola conditionnel. Raha sanatria marina ho Andriamatofiloha de tena saribakolon'ny dralahy fotsiny ianao. Saribakolon'ny dralahy fotsiny ianao. Satria tena efficace mihitsy an'le hoe hoy ny filoha. Hoy ny filoha. Efa manana porte parole ianao. Efa mbola misy mahavita ihany ary ambadika reo. Io hoy ny filoha. Tsy maintsy avoaka hoy ny DG io. Ataovy mopy any aminao io. Andriamatofiloha tsy azo afankaro ny fitondrana firenena sy ny amitié. Quel que soit ny fifandraisanareo. I Andry Rajoelina filoham-pirenena tompoko ny fantatry ny olona. Fa tsy Andry Rajoelina namany ihany na namany ihany. Satria le olona le malagasy lasa mieritreritra hoe
to le namany no tena mitondra, ary raha vao maheno ny anaran'le namany fotsiny ny hafa dia mangovotra ary eo ny latsaka mihitsy izay tsy ho latsaka. Ary ny zavatra mitranga dia izao, ohatra ny hita tokoa fa izy no tompon'ny fitsarana, fa zay gadrainy dia ohatrany mandeha, zay dosie alefa amidy ao dia ohatrany voa. Na izay izao ary, sady tsy notifieny, tsy convoqué fa tapitapoka eo ery amin'ny gazety ery ny hitanao hoe 5 taona hatramin'ny maizina ferme. Hoay le aza. Tapitapoka eo. Tsisy lalàna ahafahana se permettre hoe olona tsy vita fitsarana alefa mopy. Lasa mopy le olona sady tsy hita intsony avy ao. Tsisy fitenenana. Ça nécessite une démission. Du moins la démission sur les champs, après vérification, du moins limogeage de la présence du DG de la CNAPS ao an-Tanimora na tsy ao, raha iny fois izy tsy ao dia tonga dia automatiquement limogé ny ministre-ny justice, limogé ny SG, limogé ny PG sy ny PR raha misy idirana. Sur ce, je vous dis au revoir. Miala tsiny afa tsy hoe Andriamatoa Andry Rajoelina amin'ny président Konara amin'ity ity, fa ho anareo izay mieritreritra rehetra ho hitondra dia taddio fa vous serez taxé de connard à partir du moment où vous ne respectez que vos intérêts personnels, mais pas l'intérêt du peuple. Ça a un effet dynamique et futur, ça. Si je serais président par hasard, nous on saura jamais, seul Dieu le sait. Mais s'il mettra un connard au pouvoir, j'aimerais bien m'y voir. Si je serais président par hasard, nous on saura jamais, seul Dieu le sait. Mais s'il mettra un connard au pouvoir, j'aimerais bien m'y voir. Évidemment, il y aura ceux qui veulent ma peau, en vous disant que je ne suis qu'un salaud. Évidemment, comme assassinera quelque part le comité national de secours me trouvera trop tard. Aucun indice nulle part, un invisible postal, un veillard ou un soulard, il a fait son devoir en tant que bon citoyen. Politique, politique, fric, fric, fric. Bientôt j'irai crever, bientôt on va me les couper. On épuisera d'avance à mes quotas et je n'aurai plus mes droits. Une ordure, un martyr, un président de passe, un président sans grâce, un président qui crache à la une dans tous les magazines et les journaux mondiaux. Oh, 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 oh. Si je serais président par hasard, nous on saura jamais, seul Dieu le sait. Et s'il mettra un connard au pouvoir, j'aimerais bien m'y voir. Si je serais président par hasard, nous on saura jamais, seul Dieu le sait. Mais s'il mettra un connard au pouvoir, j'aimerais bien m'y voir. Et même si c'est pour moins d'un jour, t'inquiètera plus mon amour.
seras indemnisé. T'auras le gros paquet, le pouvoir d'investir pour le bébé. Plus de temps pour les autres engagements. Plus de temps pour les autres promesses. Mais l'essentiel était quand même déjà fait, qu'on était au sommet tous les deux. Le monde entier te doit le respect à sa majesté. Si je serais président par hasard, nous on saura jamais, seul Dieu le sait. Mais s'il mettra un connard au pouvoir, j'aimerais bien m'y voir. Si je serais président par hasard, nous on saura jamais, seul Dieu le sait. Mais s'il mettra un connard au pouvoir, j'aimerais bien m'y voir. Si je serais président par hasard, nous on saura jamais, seul Dieu le sait. Mais s'il mettra un connard au pouvoir, j'aimerais bien m'y voir. Si je serais président par hasard, nous on saura jamais, seul Dieu le sait. Et s'il mettra un connard au pouvoir, ça me donne l'espoir. Okey ary, maratonandray. Raha sitrapony tompo dia mety ho talata atoandro na talata hariva no mihaona indray tsika satria fantatrareo hoe izay hirakirana kely ny mpanomponareo aloha fa dia ametraka ny veloma sy ny mandram-peona tompoko. Sambo tahian'Andriamanitra. Veloma tompoko.